Efa eto an-tanindrazana, hoy izy, ny filoham-pirenena teo aloha Marc Ravalomanana. Feno ny fepetra ahafahana manatanteraka ny fihaonana an-tampon'ny filoham-panjakana, araka ny nambaran'i Tabera Randriamanantsoa, sekretera jeneralin'ny komitim-pirenena ho an'ny fampihavanam-pirenena CRN. Nanamafy ihany koa ny tokony hametrahana ny rafitra CNR i Tabera Randriamanantsoa. Fanazavana. Za moa efa niresaka ihany alohan'ny hanamborana an'i Marc Ravalomanana omaly satria efa faheno hoe i président ankehitriny moa zany isaorana azy fa tsy nisamborina izy sy nigadrana fa nalana fotsiny zany izy fa gnanay zany de condamné-nay zavatra acte ohatran'ireny e, satria manoloana ny vahoakan'i Antananarivo sy vahoaka malagasy ny senan'i Marc Ravalomanana tena trano anehoanao fihetsika ohatran'ireny de misy fiantraikany zany amin'ny fiaraha-monina. Moa ry tsy mahafantatra an'izay politika amin'ny fara-tampony any fa moa de hitan'olo hoe nalaina an-keriny teny Marc Ravalomanana ary nentina amin'ny toerana izay tsy fantany de misavorovoro ny vahoaka. Fa gn'anahy moa rehefa niheno ny kabaron'ny président-tsika ankehitriny aho de hoe aleo hifandinika de mety any amin'ny toerana mangingina agny zany zareo roalahy mifandinika amin'ny hirosoana amin'ny réconciliation nationale. De na de zany aza zany aza dia condamné-nay zany ireny fihetsika ireny fanamboarana ohatran'ireny zany, satria voalohany filoham-pirenena teo aloha io tsy azo atao maka anazy ohatran'ny bandit indesana cagoule ho alaina an-trano. Ireny fihetsika ireny zany manahirana zany amin'ny fiaraha-monina, fa azo ataonao izy nasiana fotsiny izy mitongavana ao ary tahaka ny nanaovana an-dry Sarkozy, tahaka ny ireny andafy ireny e, fa ireny bandit no anaovana an'ireny, indesina cagoule atakena trano. Bandit ireny ato ny dahalo. Marc Ravalomanana tsy dahalo fa président tout aloha tonga izy ka misy problème dia azo atao no mijery an'izay. Fa zay zao zany MCRN dia efa tonga daholo eto ny élément. Tonga eto ny président Marc Ravalomanana, président Zafy eto, Didier Ratsiraka eto, i Andry Rajoelina eto ary Hery dia hiroso zany ny réconciliation nationale tsy ho ela. Ary dia miangavy ny filoham-pirenena ankehitriny zay hanangana ny CNR amin'ity herinandro ity ary hamoaka ny gadra politika, maramila, civil, hirososika amin'ny réconciliation nationale.